sarotra ny asia amin'ny radio anareo izao. Anjoropady tantara indray miseho nosoratany Sodarasakasoa. Ho velomin'ny Nyanja Masoandro, Fifi, Nanja. Miaraka amin'ny Falimanana, Faly ary Christophe Rabearmanana. Mandray feo sy mandrindra ra teknika Aro, Manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Aiza rivo ah! Rivo ah! Aiza ihany ara tsy misy mamaly. Aleo mandondona varavarana fa tsy. Lety e. Iza koa ary zany mandondona varavarana zany. Fa izy zao azafady e. Za ihany lesy rivo ah. Mandrosoa letsy e. Ohatray. Le tia kay mbola matory foana. Efa avaly indrily tia mibaky e. Angala tsy jery. Za ve letsy. Leo raha io manavetivety za. Miandro kely eo aloha lasa ahoana. Aingana fotsiny lafa miendrika sy faniry endry efa miandry antsika any e. Asura re vetivety fotsiny letsy. Aiza foana sy kirivo sy lanto mbola tsy hita ihany. Tiako mihitsy ny zavatra ohatr'izao. Za koa raha kely mendry fa fantatro fivorana. Manoatra tia miandro mpanjaka. Reneka izy. Tena miala tsiny rangary izy rovavy fa mbola niandry indrivo. Mbola niandry arangaly le dala dia somary taray kely fa miala tsiny e. Samana ry izy rovavy. Nenreto koa dia tsisy arahaba fa dia miala tsiny avy hatrany. Dao andefa taraiky be tsika e. Dao kia. Aiza ary ny anarany bandy amin'izao e. Oay, ohatry ny hitako teo ah. Io le ty e. Afaka amin'ny bandy. Afaka. Any amin'ny lomakina fa ngasa alery ny ololeto e. Ahoana ary ny nisy telo an'izay. Andro rangary amin'ny vavahady ary miandry an'ireny e. Mendrika ary ay izy roa. Fa ahoana mifomana ro mendrika. Tsy ao letsy ny anarako a. Nga tsy ho bediny any an-trano izao. Efa mba niezaka ihany asaingindrisy. Indrisy. Mamerina taona ray be izao ve letsy a. Kalma alondry e. Ao fafako ny ranomasondry. Zay. Ao hoe mangina. Zany. Taona ray izany aky tsy atao mahakivy zany atovy an-tsaina fotsiny hoe rehefa tsy azo amin'iny a dia mention bien mihitsy alaina. Sa ahoana? Misaotra letsy manambony moral koa. Ary mbola tsy hita foana fa nisy lanto fa aiza ary. Oay, fa hono a. Adiniko marina, afaka vela. Afaka kia. Sambatra ela. Eny, sambatra ela. Fa reny izy roa sady faly be, afaka koa angamba. Afaka izay reto ah. Fa manina kindry mitomany mendry. Tsy afaka kiza. Sambatra nareo fa afaka baka. Mahireza fa fiainana daholo zany a. Mbola tsy anjara andrily izy.
Tsy atao makivy ankizy fa tsy midika tsy ho fahaizana ankizy tsy fahafahana fa midika tsy fahampiana kely fotsiny. Fa zao reto ndosika ao any ambanivohitra sady mamanala ny ady saindrika izany ry mendrika mba miaina rivo vaovao fahaizana efa izany dia ahoana ny déplacement Eny tokoa. Aza matahotra nareo fa fiarahan'ny papa no entiko sa tsy mety ozy nareo? Eny akia mety izany fa aiza ilay toerana fa tsy fantatray? Anjoropady ny anaran'ilay toerana mahafinaritra be ilay izy fa be fady fotsiny. Ohatra hoe kisoa dia tongolo gasy dia toaka ihany koa. Point sarangaza andro zareo sa ahoana ry lanto? Mety lesy izany Allô? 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 Fa iza ve izao azafady? Faniry ihany kia. Ay, azafady kia fa mbola tena malahelo be foko. Fa mbola toy ilay tsy fafana ihany ve? Ka nareo kosa angeky afaka daholo kanefa zaho reriny tsy afaka malahelo be kiza. Tsy hoe mialina nareo fa malahelo ny tenako fotsiny Aza malahelo amin'izany kia. Manarina indray amin'ny taona ho avy. Fa hono ary afaka ihany ve indray amin'ilay andeha any ambanivohitra? Ie, afaka ihany zaho fa navela mamana ihany. Fa tsy ela fotsiny hono ihany Tsara izany fa rapito izany zaky mandalo any amindria. Laneky iny krediako sady mbola iantso any lany sirivo izany tamin'izay fandaharam-potoanany. Zay indri? Bay are. Tsy lanto misy resaka resako amin'lahy. Bakory marina izy ty letsy fa inona indray ary aloha izany rivo. Lanto ahoana ly ty? Tiako le tsy miendrika. Aza mahampimely izy Fa inona nefa ny tokony imeza lamo izany aleo le siditra any an-tranotsika dia miresaka tsara rehefa ao sady efa entsika ange. Ao lesy midira. Ahona tsara amin'izay no zelahy. Zany ho aletsy tsy haiko izay nahazo ny foko fa tena babony tanteraka momba rehetra letsy tena tiako letsy izy ka nefa tsy hitako izay atao matahotra. Ataoka lesiny tsy me fa ahoana ay ve laha ty mba manana fomitepo fitiavany tsy nino mihitsy aloha raha tsy ny vavany lahy no miteny angaza raha hoe tsy laham-body dia tsy manam-pitiavana. Zahay raha ny tena manam-pitiavana fa oky tsy biby raha manam-pitiavana ko izany tsy hanam-pitiavana amin'lahy ka tsy mino ako elam-piany ihany io ve lesy tsara izany fa ahoana izany ny atao? Rehefintsika ilay midina any ambanivohitra ry faniry iny angamba no ilazako ny fitiavako aminy letsy. Oka aloha letsy fa misy miantso faniry ty. Allô? Miaraba letsy rivo Allô, ahoana ki faniry vaovao? Ahoana ihany le fandehanantsika efa nanaiko papa fa ny fiara no entsika dia efa nresaka tamin'ny mendrika koa ato efa afaka hono izy fa nareo lasy sisa. Efa nanaiko koa ny tao an-tanàna fa afaka mandeha hony sady mba mandehandeha koa ngetsika sa ahoana? Ie, efa afaka izany lahy fa lany sisa ny anontaniako ka ilanto ange eo akaiky io alefa anontaniako vetivety izy vetivety fotsiny fa aza tapahana. Ola tiry lanto ahoana hony? Afaka ve olona amin'le fandehanany? Afaka hoe za lesy Ie, afaka hony izy ry faniry dia oviana izany tsika amin'ny mandeha? Tsy maintsy amin'ny herinandro tsika mandeha. Aleo miala sabotsy dia mba tonga lahady any an-tanàna sa tsy mety? Mety izany amin'ny sabotsy heriny izany dia mba afaka manomana tsara Saotra veloma ho anareo lahy misaotra dia veloma dia toy izo amin'izay raha le resaka lahy fa raha viola mikozy resaka lisany teo.
Raha pitsariva izany sika mandeha lanto vonina tsara. Tena faly be afa mandeha daholo izany sikako. Vonina tsara fa raha pitsariva izany fa hoana ary faniry maninona kay tsika anao amin'ny andro hariva amin'ny mandeha. Ka amin'izay tsika manaraka an'ireny fiara mitandahatra be reniko dia maraina mitonga any. Mety hoe tokony amin'ny 4 ora maraina no any. Dia indrivy ny hitondra fiara mbola tanora kely indrindry mahatato mandeha alina. Jes, zaza manontany fa talentako io. Izany ena andimy ampapananao an'ireny fifaninanana fiarakodia ireny. Haiko tsara io. Gaga angamba ianao? Gaga ihany ako. Tovavy kely vao 20 taona monja indrindry. Raha pitsy mahita izy. Ahoana? Vonina daholo ve? Sy nitondra an'ireny zavatra fadiny lazaiko ireny nareo Vonina daholo ka. Vonina kiry mpamily fiara mahay Vonina tsara ka. Miala tsiny aloha ry zareo fa tsy maintsy mitondra toka kely ihany za fa mila an'io no vava. Lasa saina be le rivo Lasa tsika Oay fa zao ary zareo tapabola ray ihany afaka mijanona fa tsy mahazo mijanona ela hono. Ka herinandro ihany ary tsika no mijanona amiko. Mbola maika hamonjy fisoratana anarana eny akaso amin'ilay concours idirana eny. Marina izany fa ay ve indrity io mahay mitondra fiara be toy izao tena tsy nino mihitsy ary faniry Fa ahoana ary nareo tsy mino daholo Za koa ara tena gagako. Ka za vao 20 taona dia efa naka permiko. Dada no tena nanampiana-pianatra fiara satria izy mpanamory mpanao fifaninanana mitondra fiara reny. Ay! Resto sady reto mendrika silanto. Mendrika moa eto aloha dia tena mendrika tanteraka mihitsy. Rivo indray tsy matory fa mibanjona manginy lanitra haingony kitana sy volana. Kanto tokoa ty Madagasikara ty ary tena mahafinaritra. Aloha rivo ampiresany. Rivo, fa maninona ilany tsy matory? Variana mibanjina ny lanitra kiza. Fena tsarana ny voary manodidina. Eny fa na dia alina aza ny andro dia tazana foana izany saingy ny mponina atao anatiny efa simba ny toe-tsainy. Vola, fitiavan-tena, izany no antony izao fahantrano izao. Fa na inona amin'ny ny firenena tsy voaozina andro akory. Zay ve lahy ka matotra be ohatr'izany? Tsy miany ihany afa mba matotra koa indray fa jereo tsara ny lalana fa alina inge ny andro ka nefitsika ty variana amin'ny resaka fotsiny Tsy taitra ianao fa faniry any ety Zany aleo ary toizana foana ny vaono mety amin'ny firy izao tsika no tonga any. Tokony hiditra amin'ny 4 maraina no any tsika. Fa efa misasaka ny lalana efa amin'ny 12 ora sasany alina izao. Efa akaiky tsika fa mifaza daholo amin'izay. Ay ve efa mpirantsika le ty koa efa eo vao tonga tsikako. Zazo faniry inge niarany tava foana teo jereo mendrika fa mbola tsy taitra foana. Mendrika mifoaza ho ny fifakaiky inge tsika dia na tsy taitra mihitsy be ty izany. Aleo izy atoy fa fivana fa manaky faniry amin'ny fitondrana fiara ty. Tsy efa niteny ao omaly hoe aty mahita izy. Tena manaky fa hono ary faniry Lazay indray fa efa akaiky tsika kanefa
tsy misy tanàna tazana foana. Eny tokoa. 5 kilometatra sisa dia tonga e. Zavatra tiako fantatrareo fotsiny alohan'ny hiditra ny tanàna. Hitanareo ry tendrombohitra Afobery? Izy zany? Ry ampita avaratry ry. Nareo zao no tokony tena mahita an'io. Eny tokoa. Hitako. Hita lava io rivo Ay, io misy vato be io eo amboniny io. Dia ohatran'ny misy trano kely koa io. Fa maninona io? Hitanareo trano kely io? Kely io raha tazana ety fa lehibe ihany io trano io. Ny alina koa tia mbola matevina ihany na dia hoe efa divaraina aza. Ao anatin'io trano io ny fanaovana sorona sy famonoana izay manota fady ny anjoropady. Izany hoe izay manota fady dia midika fa atao sorona mba hampiakarina ny asan'ny tanàna. Sy ny olona nefa manao an'io sorona io fa zazavavin-drano. Fa misy toerana iray izay koa any anaty ala kely ihany alohan'ny hiditra ny tanàna ilay izy. Fa zazavavin-drano ahoana e? Aleo aloha sotro rano kely dia toizako avy eo e. Zazavavin-drano ny tena marina dia tanàna tsy azo idirana fivavahana io. Hery miafina no mifehy io tanàna io kanefa dia milamina tokoa. Tsy misy dahalo izany ao. Indray andro raha hono nisy pastera tonga taty dia nitondra kisoa nentina nanotana fady ny tanàna satria tsy resy lahatra mihitsy ny vahoaka tao dia nentiny le hena kisoa dia natsipiny ary amin'ilay rano be eo akaiky ny tanàna izay. Mbola andalovantsika izay rano izay. Dia naninona ilay pastera? Fatany mantsy fa ao amin'io rano io misy ny zazavavin-drano mifehy io tanàna io. Tsy mino angambonareo fa noho ny lasa izy nandeha dia nenaliny ny tongony dia tsy tafatsangana tsony dia lasa bokaboka be vatany iray manontolo. Ny farany moa maty mihitsy dia nidoran'ny olona ny fatany satria fantatry ny olona fa ilay hery mifehy io tanàna io no nanao azy an'izao. Dia mipetraka ary ny fanontaniana hoe ny Andriamanitra tompony ve ny tsy nanampy azy sa ny herin'ilay zazavavin-drano no mahery loatra? Raha ny amiko aloha tsy hoe Andriamanitra ny tsy nanampy azy fa izy kosa angeny nanimbasimba ny zavatr'olony. Tsy tokony hanao an'izany ianao rehefa hoe tsy resy lahatra ny olona. Tena marina leto izany e. Hitanareo indray ity lalana ilay antsika fiakarana be ity. Maninona ity? Rehefa tafakatra eto isika dia tazana amin'izay ny tanàna. Aleo ampiakariko ny hafainganam-pandeha. Na izany aza moramora ihany ry fanirika. Zay. Rehefa tafakatra ety isika. Hoay e. Jiro tokany ho tazako mirehitra ampovoan'ny tanàna io. Fa ahoana ny tsisy jiro mirehitra mihitsy e? Eny e, tazana ety ambony ety daholo ny endriky ny tanàna rehetra. Eny tokoa. Raha araka ny faminavinako azy aloha dia tokony ho 3 kilometatra aloha sisa dia tonga tsika satria midina be sisa dia mahitsy kely dia tonga. Io trano tokana misy jiro io ny trano Pokomole. Tsy tonga aty mantsy ny jiro. Nareo ihany fiainana eto Madagasikara. Aleo rehefa tafidina amin'ity fidinana ity tsika dia mijanona kely fa tena baoritra te hipipi be zazany ka. Alereo rehefa ery ambany ery e. Sao dia mba tsy azo anaovana an'izany leseny io indray le tisy ny fahatahorany. Anga io amin'la efa tanàna. Ao ary midina dia haingana fotsiny e. Vetivety fotsiny e. Izary ihany anty. Aloha rangatsy ambadika tsy azo be izy e. Zay voana azo aina marina. Mangatsika be koa aty avelany aty koa. Ary ny zany zavatra metsiketsika izany e. Aleo hoe jerena amin'ny jirony ity finday ity. Andriamanitra vorondolo be ka ity ambony lohako ity sady feno karandoha betsaka be reto amin'ny hazo reto. Miantona daholo dia misy karandoha amin'ny biby ihany koa. Aleo mialaingana eto amin'ity toerany ity ka. Fino ty magazakazaka be andrivo ity e. Fa misy inona arivo
andao andeha dia velominy fiara faniry a. Fa misy inona arivo a? Fa misy inona altiny dia miazakazaka ohatran'io lahy Tsy misy ninina fa mangatsika be fotsiny a dia miazakazaka Ay ve. Zaho aloha tsy tantara azy hitako tany ny fahazoko azy dia toerana hafahafa be ty toerany ty. Efa akaiko koa aloha izahay ary efa maraina kay ny andro ary toy eto ambony fandriana zany hitaitra lahy zaho le tsy no mibatalina teo fa restori vetivety teo lahy raha vao miala tamin'ilay toerana ny zanonana taritsika. Miendrika moa dia riendrika foana hatraty dia bataina ihany koa ay ve misaotra lesy ary aiza izy roavavy tsy amin'ny hevitrilany aty izy roavavy no matory efa mifolo maraina ange izao zaho tsy dia matory izany rehefa mandeha toy ireny fa fafinaretako mihitsy no mijery ny tanàna eny an-dalana. Izany ve fa dia tonga amin'ny faniry aty tokoa mantsika mahay sady ohatran'ireny efa zahadalany be ireny mihitsy faniry. Tena ihany tokoa aletsy fa tanàna hafahafa be ny fahitako an'ity toerana ity ka nanomboka izay le miala tamin'ilay toerana ny zanonana iny. Misy rano be tazako tsy andrefa tanàna atsy. Ny zavatra tsapako dia tsy azo ale angambo io toerana io. Io ngambo izany toerana nanontanyilay pastera fady izany kanefa nge hoe faniry hoe mbola andalo any hoy izay miendrika tsapako tokoa so fa tena tiako miendrika saingy tsy hitako ve atao matahotra sao dia fandavana mahazo ny foko ka tsy ho tantiko. Saingy aleo mijaly eo ampahafantarana valy teny toy izay mijaly mity manginy eto foana ka ho fato ohatry ny renin'ny raloma io ny farany. Tena vizana kiry faniry tsara be ny mba voatra reo fa saingy hafahafa fotsiny tsisy jiro mihitsy. Eto aky ny tanindrazanay sa maveto na dada na imama dia ty trano misy atsika ty indray no fivantananay rehefa maka ty tranonay namboarina taty izy ty zany mahafinaritra ky izany ary ahoana ny pirao manaraka mbola vizana ihany tsika fa aleo rapitso mihitsy vao mandehandeha aky sady tsena rapitso alatsiny mantsy ny tsena ty sa ahoana indray mety ky izany ary aiza izy roalahy atsy amin'ny efitrilany atsy izy roalahy aleo ary hoanitsika ndao oka aloha akepirina kely an'reto ramboreto aleo ampiko ndry niarana tory teo ihany vety izy rovavy angambo sady tonga izany letsy angambo tokoa ahoana ny avizanana rizo mitsamina manahoana aloha nareo salama tsara na dia vizana azy somary vizana kely fotsiny ka ndry ara moa mitondra fiara hitako hoe ao tsarako na ny tanàna miandrika hoe ahoana ny pirao manaraka dia nilazaiko izy hoe aleo rapitso mihitsy vao mandehandehantsika fa makana kely aloha sady rapitso tsena dia mba sady mijery zavatra hafa antsika sa ahoana ozy nareo roalahy mety zany mety zany ka
Lasa adindray ny andro ity marina. Leo mandeha matory amin'izay fa izy roa vavy rehefa lasa natory koa. Dre ary lasa izy ary lanto teo aleo antsoina aloha. Lanto aiza letsy lanto eo aty ambany letsy mba mamanina ny arivo manoratsoratra tonokalo kely ato misy dina lesy aty tena efa te atory letsy fa idio fotsiny ny trano rehefa miakatra elahy. Izy roa vavy azy efa lasa natoriko. Ay soava mandry ary elahy. Misaotra letsy elahy koa hitandriry miendrika ny volana balika manazava ny tontolo iny. Tahaka an'iny ny foko nyty andry mazava toa an'iny ny fitiavako andry. Dia hitan'lahy koa ny tontolo fianazavana tahaka an'iny koa ny foko ny fon'lahy manazava azy, izany hoe ny fon'lahy ny volana mpanazava ny foko dia ny foko ilay tontolo amirapiratany fon'lahy. Izany ve? Misaotra kely miendrika malalako etsy anao roako. Tsy malalako Andriamanitra misy misitona hery misitona mampitaraka atsika. Eny tokoa miendrika misy misintona ianao dia za koa misy misintona miendrika lasany lasan'le misitakoa rivo vonjeo. Oay tena nanofy any miendrika tsara fetomboana fa ratsy fifarahany izy teo fa inona raha ny dikan'iny amin'ny firy moa zao efa miray maraina aleo miverina matory aloha kanefa ohatrany tsy ahita tory eto ntsony raha izao fa inona koa raha ny dikan'iny nofiny miendrika. Manao ny rivo? Salama. Ohatray fa manino ianao ny taitaitra be? Tsy misy inona ka. Taitra be izy vao nahita. Lanto koa moa efa lasa ny voakany dia za sy rivo rehetra sisany eto. Fandery indray lasa ny vidy sakafo maraina. Hitako anaty fijeriny fa misy zavatra tiany ambara be mihitsy saingy matahotra angamba izy. Fa manino ianao no lasa saina be ry miendrika? Lasa saina satria taitra be ianao vao nahita. Teto za sy fanitro teo fa lasa nividy sakafo maraina izy dia tsy haiko izay nalehany lanto teo raha izay matataitra anao mahita ianao moa tia mbola eto ambony fandrinako. Miendrika afaka milaza zavatra aminao ve maninona moa? Miendrika ao raisiko ny tananao dia banjiny tsara ny masoko. Raisy ny tanako dia jereny tsara. Miendrika tiako ianao. Tsy haiko hoe aza siana teny firy fa malaza azy angamba dia hoe babinao tanteraka. Tiaho ny rivo tsy aveniko koa aloha fa tiako izy saingy aleo mampifila kely aloha. Miendrika fa mianina ianao no miondrika fotsiny fa tsy mamaly rivo aleo za mba handinika kely dia raha riva lazaiko ny valiny sa tsy mety? Metika mety raha riva zany manantena. Eny letsy arivo matotra be matotra satria eto anoloko eto ianao.
aleo ary aloha ampirina ny efitra ry aminay ary za fa mbola maika andeha koa mantsy sika e. Rehefa eo Zao ry zareo ny tena tia aminay rehefa tsena. Mahafinaritra e? Mahafinaritra ki fa miterijery be ny olona dia mamenatra be. Tsy mahazaka jerena. Lehilahy ilay tsy efa manao izay mamenatra. Izy roa inona ray ny lehilahy. Lany dia tsy ihany mba mijery amin'izay le tsy lahy sipa. Efa antitra be io le ty mbola tsy manao sipa ihany. Ajanony lesy ho any lahy io. Dia aninona nefa lahy. Hitanareo iny lalakely masaka iny? Votra makany amin'ilay rano be atsambadiky ny tanàna aty. Zany anie nitondrako an'ity kitapo kely ity e. Misy akanjo fitondra milomano ato. Za aloha tsy mahay milomano e. Ilanto angala. Haiko tsara lesa raha resaka lomano mangamanga be le rano ry zareo Eny tokoa. Zao mihitsy io rano io ry zareo Ndao ilomano finna ty saritahotra be ity za aloha tsy mahay fa nareo milomanozy eo e. Za koa tena tsy mahay aleo aloha hijery fotsiny. Ndao andeha ilomano ry lanto fa tsy. Fa leo aloha isolo-akanjo kely atsambadiky itsy avy itsy diangany fa za koa mbola isolo-akanjo ao. Mahafinaritra be ry lanto jereo tsara fa hanao akiletika. Ataovy aro e. Tsika ty ry mendrika dia mijery fotsiny mampatahotra nefa ty rano ty ka. Mampatahotra mihitsy. Za aloha tsy samy milomano eo na mahay milomano azy. Za nge mahay milomano fa tsy te hilomano fotsiny dia mody atao hoe tsy mahay milomano Ariska malay tena tiako mihitsy angeza fiteny reny angolangolo zany Ry ary mbola tsy mipotrapoly lanto. Ino tokoa. Faniry mbola tsy mipotra foana nge lanto Vonjeo septa misy misipona ny tongotra. Septa ino fa mipotra teo lohan'ny lanto. Aleo hitsoraka hamonjy azy ito anefa fa tsy misy sipona zany Sasa mandreraka letsy zay mahatonga an'le ady fa oay tena misy misipona letsy arivo Saza manany any etsy olo letsy fa mandreraka. Zao ny akanjoko lena teo fotsiny. Misy misipona letsy Tena toy mipotra foana ne lanto Aza fotonina letsy ary lanto Lasany lasany Vai, misipona kosa zany. Lanto letsy aza miany ihany Votsina ny tanany lanto misipona teo. Rivo! Mekary anao fa tena tsy mipotra nge lanto Aleo fa hiakatra fa ahoana ary Vai, misy misipona koa ny tongotra. Vonjeo lentika Rivo! Mipotra koa Rivo! Mekary ny ajiry Faniry Eka ny akanjoko teo. Tikia ary aiza koa Rivo ny tsy mipotra tsy azoko mihitsy. Mipotra koa aty Rivo tena matahotra. Ohatry ny misy zavatra mipotraka iny Eny tokoa. Aleo makazo lavalava dia tomony azy. Aleo aloha napakazo vetivety. Inona ary ty mahazo anay dia kile aza
aleo maraka amin'ny setonsika manisa telo isa roa telo rehefa voasitony ariny ity fatin'olona ity dia iza nefa fatin'olona zava-drio aloha iza zay andriamanitra lanto madakilanto tapaloha fosa mbola velokia sy mitepotsokia maty lanto sady midiridiry be ny masony ohatran'izany tendain'izany andray teo maso elaro lanto rivokoky mbola tsy mipotra koa dia inona ny atao mety angamba dia mandeha miantso fokon'olana tanantsika dia hito izay atao efa ho 5 minitra ny andro kanefa mbola tsy mipotra fontry aleo ary izay ny atao hoe miverina tsika mitady amin'izay fa avy eo aty afaty miara mibatany fatin'olana tsika reo mahavezatra be koa izany marary zany tenako zany fa aiza ry aho zany ary mifatotra nge zany tongotro zany ary to ato anaty rano aka nefa afaka miteny tsy azoko mihitsy zao ka fa aiza tonga soa rivo be mokondohany arivo tonga ato amin'ny sahaben'ny zaza vavin-drano nanjorom-pady ianao ankehitriny fa iza ka ianao azafady dia aiza tsara hoe za zaza vavin-drano manana mpanjaka anay izay tompon'ny vahoaka eto anjorom-pady dia tomponay ihany koa iary ny anarako maro izay no ato fa izany miandraikitra anao fa atao inona ato azafady tianao fantatra eny tompoko ary tao matavatra ary tony fa leo izao fanontaniako izao ny pipi ianao talohan'ny hiditra ny tanàna marina sa diso ny pipi tokoa saingy mbola tsy tafiditry ny tanàna ie mbola tsy tafiditry ny tanàna ianao fa ny zavatra tsy fantatrao dia izao inona kay azafady aleo a manaraka toy izana andresaka tsy manam-potoana ela eto aminao veloma ianao verena aloha lah sy izy marina dia inona no ataoko ho faty ahy zany dia tsy ahita ny dada sy mamatsony sahoana dia lanto miendrika faniry aizy nareo resy indrisy tonga nay teto tanàna ihany ny fatin'ny lanto dia lavitra ny tanàna mantsy misy an'ilay rano teo fa araka ny tenin'ny mponina teto dia nanota faty no ndray taminay tonga zazava misy izao fa raha tsy nanota faty hoe dia tsy mitombona misy fisazazavatra izao atao mitranom-pokon'olona sy fokon'olona mipetraka fatin'ny lanto dia miaraka ranonay etompo
lasa saina be indray izany eny ahoana moa nisy io lasa saina izao ve ny mahazo atsisako nisy olona nresaka tamiko akika eo dia ahoana mila makany amin'izany kotobe izany antsika fa io olo io ny vahaolana farana ahitana andrivo dia aiza ny ahitantsika an'izany ndao ny voaka kely any ivelany antsika dia atoroko andrila natorin'ilay olona hitandriry ala kely ry izany hitandriva io misy sapin lava be io dia misy kininina somary folo io le sapin io dia sy trano eo io ary ohatry ny alaala kely izany ny hitako eto misy trano iny ao ambanin'io sapin io fa voadidina kininina fotsiny le izy dia tsy maintsy makany ankitsika raha-pitso maraina aleo ary makany matony olona miteny an'izany dia mety efa nisy trangan-javatra ohatr'izao izany teto dia olo io vahaolana farany gamba kia mampatahotra be koa izany toeran'izany so ihany fefa tonga Odio tsisy mamaly mihitsy tsika izany aleo ky tondomoko mafy aho Odio izay olona ato tsy isy olona angamba ky ato io ky fa misokatra mandrosory anakisany a misy miteny izany mandrosoany tarisy ny lalana kia za koa ny ky matahotra ao ary tompoko mandroso ty aza matahotra rizy ro vavy ahoanany anareo zay manazanao tompo za mantsy fa nisy olana niraka anay izay hoe makanesany amin'ny kotobe fa inona ilay olanareo inona tsy izany tompoko fa nisy namanay lasa n'le rano be eto an-tanàna io ndray aza moa efa maty mangina kindria marina hoe voalohan-teniko dia hoe nisy nanota fadiny ray taminareo mato nisy ao zafa-mitrango izao faharoa dia teniko aloha fa na iza lasa n'io rano io dia tsy misy fanantenana tsonony aminy akarakara no anaran'io rano io zaza vavin-drano no ao reo no miaro tsy mifety tanàna ity ka tsy misy afamaina izay lasa ao satria dia eo amin'io rano io rehefa mangatapitahina zanaka arena sy ny sisy ka vao nisy nanota fady teto na tsy tamin'io rano io aza dia tsy maintsy manao sorona fa miverina ny asin'ny toerana sy ny asin'ny tanàna dia sanatria ve dia efa maty koa izany rivo dia maty koa ve izany ianao rivo ny vahaolana fotsiny izao dia niakana ny fatiny rivo moa izy teo ie rivo dia rovina nefa tompoko no azo alainao ny fatiny rivo rehefa miposaka ny volana tsy azoko izao rehefa miposaka io volana io ka tonga eo amin'ny mahafeny manana azy dia izay vao azo alaina ny fatiny rivo fa raha amin'izao aloha mbola tsy mety mihitsy misy ifandraisany daholo ny zavatra ety ambonin'ny tany sy ny eny an-danikeny fa tsy adala kory zanahary fa izao any zavatra tsy azoko tamin'izay nakatyany ka tena dia volana n'andro izao mandala aloha nareo mody fa misy ankizy rahako ihany ato makany aminareo rehefa miposaka ny volana tsy miandry ihany io fa amin'ity herinandro ty ihany ny atoandro dia efa fantatro fa ho feny manana ny volana ny alina fa aza matahotra nareo dia izao koa hitako ny tranonareo fa
aza manontany akory izay nahafantarako an'izany. Eny are, aleo ara aloha izay angatadalana. Azafady na nelingelina tompoko, veloma ianao. Velomina raroa. Mifoasy tena fahazamatory eo. Kay marary afoana ny lohako. Fa iza kosa manaitra zany e. Za ihany ry tia. Tia sakafo tena dia mifoasy tena fa haiko fanaona zao teny io. Aive ianao e? Sakafo? Eno sakafo. Fa nga tena tsy noana e. Ary sakafo tsy fihinanareo tony e. Iza koa hihinana an'io ka raha tsy adalako. Kay marary ny tarehako. Ka tsy tia tena ny sakafonaiko. Sady moa tsy marary aminay nataonao. Marary anay ny zavatra nataonao. Malahelo be ty. Manao ianao izy rehefa malahelo fa manao tena rehefa tezitra. Zavatra tsy fantatrao anefa dia toerana manan-kasy no toerana mipipizanao io. Ankoatra ny toeran'ity izay fangataham-pitahiana, harena, zanaka, dia eo amin'ny toerana io no fanaovana sorona isan-taona izay fanao ny mponina eto rehefa lakosy. Fa moa tsy hoe nareo ny vavaha-mponina eto e? Zahay ny vavaha-mponina eto, marina izany. Fa ny zanahary ange tsy azo hivazivaziana e. Dia zahay no anisan'ny solo-tenany ety. Tsy mino angamba ianao e? Tsy mampino izany. Dia atao inona ato nefa? Ho fantatrao ihany hoe inona no ilananao ato. Ka tiako ho fantatra re tompoko. Tianao ho fantatra? Eny e. Naninona kay volana taminareo teny an-dalana anankaty? Feno manana. Fa ahoana? Dia rehefa avy nipipi teo amin'ilay toerana iny ianao dia inona ny tsikaritrao? Aleo aloha hoe tadidiako kely. Tadidio tsara. Tadidiko. Lasa nanomboka maizina ny tany avy eo. Dia fantatrao hoe inona ny anton'izany? Dia mety ny zavatra nataoko ve? Voalazanao. Nitondra toaka niditra ny tanàna ianao. Tsy fantatry ny namanao anefa izany fa nataonao tamin'ny tavoahangy hafa ilay izy. Fanampin'izay dia ianao ilay nipipi teo amin'ilay toerana tena saropady indrindra. Fanomezana voninahitra ny zanaharinay ange io toerana nipipizanao io e. Tsy maintsy misy olona manolotra ny ainy mba atao sorona eo isan-taona hanomezana voninahitra ny zanaharinay. Hitanao angamba ireny karazana karandony antona ireny. Fa rehefa lakosy natao ny sorona, eo no misandratra ny odin'ny olona ao an-tanàna mba ahafahany miaro ny tenany sy ny fananany. Dia ny antony io volana maizina io dia tsotra be. Malahelo ny zanahary any ambony. Fa malahelo ahoana e? Malahelo izy fa maty ny asin'ilay toerana fanomezana voninahitra azy. Dia mila averiny io asin'io toerana io. Dia amin'ny fomba ahoana? Izay nanao tafady dia mila atao sorona ho azy e. Sorona ho an'iza? Sorona ho an'ny mpanjakanay sy ny zanaharinay, izay tsy mahafantatra an'izay any aminareo any na iza ny zanaharinareo na iza fa samy manana ny tompony io. Dikan'izany dia tsy maintsy atao sorona ianao. Dia ho faty aho izany. Mazava ho azy. Satria na ny mbazimba ny tanànanay. Mifona re tompoko. Tsy ahita ny dada sy mamatsony aho izany. Tsy ahita lanto miendrika faniry. Mifona re. Lanto izany efa nandao anao mialoha e. Sa tsy tadidinao hoe inona ny tena nahatonga anao tato? Nanavitra ny lanto ianao rehefa nysotoniko avy etỳ ambany ny tongony. Dia sepitra izy. Saingy ianao vao namonjy azy dia
efa nisy namanay voninahaka anao. Zivo, dia ny vatanao mangatsiaka izany sisa no tsy hainainay rehefa tonga ny fotoana hakananao. Zivo, takizay mba mifaliako mialoha ny fangatahanao, takizay mba nanaiky avy hatrany ny fitiavanao Zivo, aisan'ny mety ahitako anao. Endrika, tsy ho ela dia hiditra anatin'ny fahafatesana. Dia ahitanao, dia ahitanao farany alohan'ny hafatesako saingy tsy azoko atao. Tiako loatra ianao izary mba afaka ampitan'izao afatro izao Dada! Mama! Misedra olana ilay zanakareo aty Maintsy miantsy ny anarivo akitsika ary mendrika fa tsy mety tsony Marina ke izany aleo ampahafantarina azy ireo amin'izay sao zava-misy izao fa tena tsy mety tsony. Aleo fa zao dia izao ihany dia antsy ny any akia. Indray aman-drentsika efatra tsy maintsy atao midina aty daholo. Fa aleo aloha izaho ihany miantso mamanay mba ahafahako mampitony azy tsara. Eny ary aleo ery alavitra ery any antso. Vetivety fotsiny. Dia aza tairina be kiry zareo fa somary alaminy fotsiny ny resaka. Eny kia. Ahoana honika izy tao? Raha masy tsy misy toy izany aky ny mamalanto manahatra fa ho tapaka lalandray izy iny raha tonga aty. Izany veky mampalahelo angezao zava-misy izao fa ilay tenin'ny koto be hoe rehefa miposaka hono ny volana vao azo alaina ny fatin'ny rivo. Dia ahoana ky? Ny zavatra tsikaritra ny tamin'izay ilay mijanona alohan'ny hiditra ny tanàna inona ky? Dry moa resy be fa alohan'ny hiditra ny tanàna dia hoe poritra be rivo. Tsy nanaiky mihitsy izy na efa nisakana lanto aza. Avy eo ny azakazaka be avy any amin'izay nalehany tany. Tsy nety niteza antony ampiazakazaka azy izy. Nisy zavatra tsikaritra hoe amantsy andry. Fa inona nefa ilay izy? Ny maizina ny volana nanomboka teo. Kanefa dia volana balika ny teny an-dalana. Dia tsy haiko hoe rivo ve izany na tonga n'izao? Tsy fanomezan-tsinika izany mety izy nalota fatira izany. Nipipinga izy tamin'io? Eno ny akia. Manenika ny findaiko foka aloha vetivety mamy ty. Allô? Androany hariva honika ny tonga aty indray aman-drentsika. Izay ilay antso teo. Nitondra fiara hafa hono ry zareo dia nitondra mpamily koa hitondra n'ilay fiara nentsika anakaty mba hitondra azy miverina. Mila homanina izany ny trano dia rehefa tonga ry zareo dia miaraka mankany amin'ny trano-pokon'olo tsika avy eo. Olona mantsy mikarakara amin'ny fantelanto ao. Mifampiantso izay indray aman-drentsika dia efa nao fotoana farariva ny tonga aty. Ngamba akiko.
raha masaka iny mamalanto nahita ny zanako sady tsy miverina tamin'ilay paoziny tany anaty ranosono ny vatana tsy mitsotra fa mivokona sady mangamangana be ny vatany ndrisy ilay tsirilanto kely. Dadany aza moa kity tsy nahateny intsony fa nitolefika avy hatrany fa nisy olona niteny kity io fa rapitso alina sisa hono ny azajanonao mifatiny lanto tsy afaka mitazona ela be hono zareo fa ilay mponina ny trano. Maninona moa zany fa entina ny an-trano zany ny fatiny lanto mandra-pahita ny fatiny rivo e. Fa leo atrany rapitso fa hanomana ny trano ivatana lanto sika rapitso dia avy eo bataina ny fatiny. Tsy maintsy lazaina amin'ny ray aman-drentsika zany fa mbola tsy fantany. Rivo miomana fa androan'ny alina no anatanterahana ny sorona. Androan'ny alina? Eno dia atao inona? Eny efa vonina ho faty satria izao no ora sy fotoana mety handozako ny tany. Diso tamin'ny tany fady aho. Tiako mba ho fantatry ny tanora rehetra fa mety eza anaja ny fomba tanin'olona. Masiny ity tontolo ity fa faza dia be aloha rehefa misy miteny hoe tsy azo atao izao. Mety eza angina fotsiny ao anatrehan'ny zava-misy. Kanefa iza koa moa ny tanora eno ahy eo e. Zaza atao anaty rano. Zany ondry tanora. Aleo andefa rariva e. Tiako fantatra fotsiny izay mba iomananao. Misaotra na dia izany fotsiny azy e. La sisy marina. Androany sisa ny fotoana havelomako eto tany. Fotoana tsy ahitako intsony izany ray aman-dreny, namana, olon-tiana. Olon-tiana? Iza moa mba olon-tiako e. Eny tiako tokoa ianao ry mendrika. Tsapako koa hoe tia ahy ianao saingy tsapako tamin'ny fihetsika izany ry mendrika. Mafy amiko sao. Eny mafy saingy izao ny veloma farany apetrako anareo e. Veloma izay tsy ho heninareo akory. Veloma tsy misy akony. Veloma mandrakizay. Androany alina kizy ny sisa mijanona amin'ny trano-pokon'olona ny fatiny lanto. Ie, androany alina sisa kia. Indray aman-drentsika ny trano-pokon'olona ny daholo dia sika roa mba miambina trano sady manomana ny andraisana ny fatiny lanto rapitso maraina. Fa izao kia ho any amin'ny Kotobe any za rariva. Aninona andry? Mba handehandeha fotsiny ako. Sady antany ihany hoe rovinana ka an'ilay fatiny rivo fa tsy androko tsony kia. Tsy te hijanona etsony a. Eve mandeha na re. Fakaiky ty trano Kotobe ty. Kely sisa dia ho tonga. Fisana masina. Leo mandeha mafimafy fa izao dia tsy tratra ho izy. Landy amin'izay fa hariva ny andro. Sao dia taraikeo ka tsy mety. Kanefa ny tsy mahay tsy miandry any zavatra tahoany. Kotobe! Kotobe! Misy miantso fa iza ry zany? Endrasa aloha. Vizana fa ho aiza ianao no maniditra trano e. Sady mitondra zavatra anaty kitapo.
dia atao inona koa iny sabatra andamosinao iny? Andray, avy anao ra ianaka. Andeha atory any an-tsaha fa hiambina an'ilay tamboliko any fa misy mangalatra matsy ny vokatra rehefa amin'ny alina koa. Dia akanjo mafana ty etiko aty ty. Ary iarovako tany ty sabatra be ty. Ay ve? Tsy izany mantsy fa saika anontany aho hoe roviana ihany no maka an'ilay fatin-drivo fa androany mantsy isa mijanona ao amin'ny trampokon'olona ny fatin'ny lanto. Ilay mponina hono ny trano fa isy raha atao amin'ity herinandro tiako. Dia ahoana re izany e? Rapitso matsy no miposaka ny volana. Dia rapitso alina izany tsika no maka ny fatin'ny rivo. Zay! Mbola maika matsy azao koa. Ay, aleo rapitso ary. Dana raha andeha ianao fa aleo za andeha moramora fa avizana be. Mazotoa ianao? Zay fa lasa hoe. Dia rapitso izany. Hodray, saika adiniko. Amin'ny 7 arivo tsika ny makany, a. Nanaona kimy tany? Rapitso ariva hono kimy maka ny fatin-drivo tsika. Izany ve? Tsara k'y izany a. Ahita ihany an'ilay rivo kely be any ihany kiko. Ndrisy mantsy fa ny vatany sisa no hita. Mila miatrika kitsika. Fa amfiry nefa izao ohatr'izao e. Amfiry sasany izao? Fa ahoana? Ndao tsika ho any amin'ny fatin'ny lanto fa tsisy tokony hitanona antsika ato aloha. Ndao are. Tia ny andro. Raha azoko tsara izany dia izao alina izao ny fotoana monina. Azoko amin'izay mahatonga an'ireny ankizy hoe lasa ny rano ireny. Dia hoe tsy mipoitra raha tsy andro maromaro. Voalohany indrindra dia tovolahy ny tena lasa ny rano. Ny tovovavy matoa lasa ny rano ka tsy mipoitra dia namono tena izy izay. Araka ny fahazoko azy. Manaraka an'izany indray petraka raha fanontaniana hoe nahoana ny lehilahy foana no maty an-drano na lasa ny rano e. Valiko hoe mety izy mafy loha fa tsy azo atao ny milomano nefa mbola nanao ihany. Mety hoe ny zazavavin-drano mihitsy ny mila tovolahy. Tsy hay hoe atao inona. Fa zaho aloha ny hitako dia ho vonona fa nanota fady e. Vonona na dia mafy azy izao e. Miandry izay fisehony eto a. Azoko sary an-tsaina mihitsy ny fahorian'ny dada sy mama amin'izao. Mba fantany ary ve izao zava-misy izao e. Na dia kely fotsiny aza ilay hazavana. Tsy mivoaka mihitsy aloha. Sady ato mira moa dia lasa manalehelo koa. Ndao? Be fiamborondolo be koa ty ivelany aty. Jereo amin'izay fa miamposaka ny volana kanefa araka ny tenin'ny kotobe dia hoe rapitso. Rapitso io vao miposaka raha ny fahazoko azy. Eny tokoa aky. Mety hoe androany kely miposaka ny volana izany dia mitohy foana hatramin'ny rapitso a. Mety izay nga.
ao tonga dia batao izy rezorovavy fa hoentinareo aiza manaraka avy ao aorianareo entina ho vonoana mba hampiverina ny asan'ny tanàna izao ny fotoana rivo be loha rentina aiza ry azany hatreto aloha dia mbola afaka miaina kanefa atao anaty rano ary mitsofoka anatina lalana somary vatovato aty anaty rano izy izany ary toa midina mba mpiza izany dia nefa reraka koa mbola tsy ny sakafo mihitsy miaty mo sakafo tsy fihinana mihitsy ary rehefa vidina mba mpiza dia miverina miakatra tokoa toy ny miverina ny tanety tena izay mihitsy fa mifirika izao amambe folatsaka fafany alina tsy ireo nge efa me mazava ihany ny volany ary tena entina miakatra ny tanety tokoa nge za zany atolotra ireo vavy andray ola roa ambonao ry fa zanako nampanjaka zany hoe misy olona andray azy zany ao ambony oay tafavoaka andrano ny lohako zay avoana tsy ary mifoka ny rivotra indray dia afaka nyteny foana ilay tany anaty rano dia izy roa vavy mitazoka eto fa izy olona mandray ahy ao oay reny tokoa misy olona telo anefa no hitako dia le ray ranga efa antitra be fa raha tsy diso eto amin'ilay toerana pipizako ty tena teto aho le mipipi dia nahita andreo karandoa efa be lehibe ay ve mipotreto iny rano fa eto izy efa dombo fa tsy rano be tsony dia mety zay zany tsy nahitako an'ity dombo kely poirana ity dia ry ambony ry le toerana nolazay mifaniry fa hoe fanaovana sorona ihany koa nareo rola ao sy toa miorivo fa etinety misy toerana mahazatra izy haingana fa voadelany amin'ny roa mifolo dia tsy mety tony haingana fantatry lehilahy antitra ny anarako fa honary bata izy rola dia miverina ny lentika le zazavavin-drano teo ary misy vato be ry alory dia feno rano maina eo hitako zany satria arakaraka ny anatonana eny dia me mazava ny volana ary eo ambony vato daholo ilay zazavavin-drano fa viazy ireno ny potra kay aza be daina mafy be toy izany ary izy voalana dia hoe hovonoana aza kaiky ritada somamany afatesako velominareo atoloriny zazavavin-drano izy zanaharinay zanaharinay ero tovolaray atolotra ianao ho fiverenany ny asinao sy ny tanàna masina ianao ho latsaketo ny rano androany atolotra ny zazavavin-dranonao izy androany ary atao inona ary zazany ary tao mivoaka vango be ny zazavavin-drano sady lava be zazavavin-drano afy ty so lehibe andrindra tia mpanjaka ny reto kay kakery ny pentako maty afa tsetsefo ny pentako re olona
Faniry a katroka tsara ny amin'ny 12 alina dia fihinana ny volana. Andoko ny andriva efa olona betsaka mioraka izany. Vita izay ny sorona. Faly ny vahoaka, faly ny zanahary, faly ny zazavavin-drano. Ahorisy valahy. Titio tena ny tiako lameny ty dia osory amin'ny andrina ny rano. Dia ataovy mifampitakosyna amin'ny pititra andrivo ambony vato reo. Maty ny sorona. Avy nanao anaty rano fa mbola alainy ny fianakaviana pitro. Rano tena marina maso dia tokony tapahana mihitsy ny lohany fa alao izy hiverina any amin'ny tany misy azy any e. Oporofo fa tsy azo ataony manota fady. Nareo rovavy entony verina fatandrivo. Ao risy roalahy atolorenisy rovavy etsy amin'ny rano. Andeha kely any amin'ny Kotobeky iza. Amin'ny marina izao e. Ka namafy an'ilay rariva ako. Nefa ay moa izy mbola any etsà. Nefa ve tsy efa ao izy e. Tsy maintsy makany a. Mazotoa andrifa ary dada sy mamy efa lasa nakafaty lanto e. Efa vonona ny trano. Fa sao dia misy tavoahangy kely aloha ao amin'ny asiko rano e. Mangetaheta foana rehefa re makany iny na dia maraina aza. Tsy manana kifa ao anaty etandrivo ao aky ohatra nisy tavoahangy netiny tamin'ilay tsika ny alatany arivo iny a. Aleo ary aloha dia reko kely e. Oaiky e. Misy tavoahangy ty fa misy zavatra ao anatiny. Ao lovahana. Ary toka nge izy izany e. Izany ve ki? Vaopirofo izao fa nanota fady rivo. Kanefa nahoana maty koa lanto e. Sady ny ampy an'ilay fefipizany tary iny. Tena masiny ty toerany ty. Zay aho vao tena mino. Aleo aloha ke ariko any WC ilay toka dia sasako tsara ny tavoahangy a. Dia ho any amin'ny Kotobe aloha za. Vita halina ny sorona. Misy katsy atao aneo fa tsy atao foana e. Ka raha tsy adala ka fatin'olona any. Tsy voanareo akory ny tatan'izao. Efa hifanarahany ponina daholo zao fa mody adala fotsiny reo. Mody hoe aty amiko ny mandeha rehefa lasa ny rano kanefa paika efa vety eo. Nahoana kosa moa. Sa tena no tafady ny tanànanay. Ary iza koa zany mandondony zany. Marfio e. Ote, ary to tsy misy miditra. Alao jerena mihitsy aloha e. Tsy misy olona ato koa. Dia tsy misy olona koa ny manodidina. Na miditra fa manelina fotsiny fa mety rivotra gamba le teo koa. Tsy henony akory hoe zangy tao ambaravarana tao mieno azy. Ketrika valifaty indrery mendrika fa olona ratsy saina io. Raha ho an'ny mponina eto indray dia tsy hitako izay atao azy fa izay izany ilay fomba etiko. Fa tsy maintsy maty aloha ny anaranao ry Kotobe a. Izany hoe alina izany vao maty rivo. Natao sorona alina izy. Mandriam-piadanana rivo malalako. Tiako ianao.
Riandrina azy tendrombohitra 12 ny razana ny zanahazy ny zavavin-drano ny fanahy fetofeny ty tontolo iaina amity masonareo eto zany miangavina miarenanareo ny fatin'ny rivotsy nateliny ty rano ty miangavy anareo zahay mijaly ny fianakaviana efa maro reo fomba natao talohan'izao mba ahafahana mamerina ny fatin'ny rivo ary ny ty mampimomonina ndry sisika sisika Oay misy zavatra mipotraka iny a tena mety fatin'ny rivo iny iny fa mitsingevana aleo maka hazo lava izy tonana azy dada maka hazo lava misaotra tena rivo akiny a iny le akanjony tamin'ny nanavitra ny lanto ao miara misintosika tena tora mamandrivo akia ao aloha avadio tena rivo akisia hitako nitora mamandrivo maty veleselazy rivo velesy zereo tentanao fa misy dianakaikitra be sady mivandravandratra be masinao akipoko aloha masinao mba sarana tety alohany andevenana anao tiako ianao sainginy zao ngamba ny lahatra ho atsika rivo aza matahotra fa tsy maintsy mamaly fahatsena vitan'izao mandria-piadanana lesy rivo kely malala mifoko Fanatsary tena ki mamandry fa aleo makany an-tanana amin'izay raha pitsy maraintsika miala eto anjorom-pady mamanay fa zao alo zao dia efa homanina ny vatapatin'izy roa lahy fa aleo misaotra ny kodobe akitsika andao azafady kodobe tena misaotra anao fa raha tsy anao dia tsy azo tsita mifatin'ny rivo makasitraka indritra tompoko fa misy resaka kely saika resahako oe ahoan'izay ianaka tsy aleonao ve miaraka anay any an-Antananarivo dia mba manarika ny fandevenana an'izy roa lahy sady mba makamaka aina any efa nresaka tamin'ny dadanay za dia nety izy dia raha pitsy maraina sika mandeha amin'inona dia efa manaingy sika mety tena mety zany sady mba hitidika ny zanako any ako za koa tsy mandosaran-dalana ihany kio dia alay raha pitsy maraina ary mahazotoanareo fa handeha raha pitsy maraina mba hanomana ny entako koa amatsika mendrika anjaratsika sao dia tsy azo ialany rivo fa anjaratsika ahoana tsy manaiky an'izany aho fa tsy maintsy mitady an'izay vitan'izao efa tsy namanao tsony ahy etsy anao roako farany felomano malalako rivo miverena misy misintona indray rivo ao mekary ianao aloha kodobe dia nareo sy dada ny eo aloha fa zazy fanira tarina velomy dada ny fiara fa tsy te hahita n'ity tanàn'ity tsony fa hoana hondra ianaka satria nahitako mangidy nafatesany namako roa lahy zao mila tsy nikiry mendrika raha mitondra anareo taty tsisy tsinika izany fa
Tsisy nanapohan'izao nge. Efa ho 10 kilometatra izay no lasan'ny tanàna amin'ny 6 sasany izao. Fa ahoana kindrino miteny? Dada, aleo mba mijanona kely tsika vetivety fotsiny. Maninona kia? Mahafinaritra ery izany rivotra izany. Mivoa kely aloha ndrisikoto be. Fa lasa ny aky ny fiara mitondra Andrimama sy Dada izay mitondra ny fatin'ny rivo sy lanto. Fa misy inona ihany desiny? Ianao fototra izao rehetrarehetra izao e. Fa manatona moramora ianao. Basy efa tsara fahany ty a. Basy ny Dada ty nalaiko ty. Finy tatondry e. Izao aky marina rehetrarehetra. Hitandry ilay zanakany amin'ny malomaraina iny. Dia izao ny zavatra henoko. Dia io ihany namono andrivo sy nanao sorona azy. Le izy mifanena tamiko tamin'ny afako maly arivo iny kay andeha hamitany adidiny. Mbola tsy maty rivo raha tsy afako maly alina. Marary nge ny foko e. Marary azao. Ka tsy maintsy maty koa ny anaranao. Tsy hainony akory hoe tao ambaravarany ala izy me malomaraina iny. Tsy vanona. Dia efa fantatro ameloa koa fa maly alina vao afaka alaina ny fatin'ny rivo satria vita afako maly alina ny sorona. Tsy manaika. Mifoana rary anaka. Mifoana. Efa izany no terrorisy e. Atao veloma ny tany e. Mifarany tokoa ny andronao. Toy ireny namononao karazan'olona maro reny. Za mantsy miny fa tsy voarivo rery ny nataonao an'izao. Atao veloma ny zorim-pady sy ny fady ao aminy. Hitanao koa ty lasantsy anaty tavoahangy ty atanako ty. Dorako amin'ity fatinao. Dada mijanona ianao fa anjarako ny sisa e. Manisa telo a dia matiko io. Isa. Roa. Kia. Aza manao an'izao fa ho tanany izao e. Aza mamaly ny ratsy amin'ny ratsy akio ny baiboly a. Tsisy an'izany kia fa mamefahana ny mpanao ratsy izany a. Mendrika kia. Aza manao an'izao ndry fa vao 5 taona ve ndry dia ahafahan'olona tsara dia tsy mety aky izao a. Tsy hanenjika ndry ve ny eritreritry ndry. Tsy mety aky izao a. Aleo no afintsika mpanjinina. Ranondrara aky. Eny akia. Ratsy ndry dia efa matiko io. Misaotra anaka. Anaka. Dada, dao andeha dia aleo hijanona eo. Aleo andeha tongotra amin'ny zorim-pady ihany. Ao mikarary faniry a. So tsy mety aky a. Mbola lavitra ny aky andro. Sarany azy izy tsy maty. Ndao andeha ry Dada. Vitsy izay mifandevenana an'izy mirahalahy. Samy tany amin'ny fahasandrasany avy. Mafy tamiko iny tantara iny. Sazy fa nisy sisa mivelona. Aleo mipanjina anao avy amin'izay. Rivo. Tiako foana ianao na dia tsy niaraka akory asika. Veloma ilay tsy lanto mandriam-piadanana. Ariza koa samy miantso izany. Allô? Maty faniry? Nisy nandasa-paratra tamin'ilay vao avy nandefina teo? Maty faniry? Tapaka ilay antso. Dia mbola toy an'ilay anjorim-pady ihany ve izao? Andro maina be iny ve dia tokony hisy varatra milatsaka? Faniry kia. Dia maty koa ve ndry?
mbola itony tantara fa aza matahotra menika tsy maintsy mijalijaly ianao vo avelako anjarany fanily aloha iny tsy misy afa-mainjany eto e natolotry ny asay amin'ny radio anareo teo Anjoropady tantara indray miseho nosoratany Joda Razakasoa novelomin'ny Nyanja Masoandro Fifi Nanja niaraka tamin'ny Falimanana Faly ary Christophe Rabearmanana nandray feo sy nandrindra ra teknika aro nanatontosa Nanja Rasafondrakoto